Tonga dia ady vomanga ankijavolo izy tika dia ny vomasony mpitsiry na bomba ny voalohany tonga eto izay na bomba be mihitsy tao amin'ny lapan-kolontsaina sy ny fanatanjahantena satria dia ny ady dia ny ady ny lalao enina telo amby enimpolo no raika amby enimpolo no nandreseny ny asikotany zareo avy eo amin'ny gendarmeriepirenena GNBC. Nanahoana ny fitantanana, nanahoana ny tosidrava dia ny ady ny ady ny lalao? Mirabanareo telo mianadady, miraban'ny mpanaraka ny midi manifika rehetra manerana ny nosy. Arak'izany score zany moa zany ny raha nahita fa dia nampitaitaina tokoa. Eny na dia tsy nisy orakoraka sy ohatra izany ary atao anaty palais de sport, angamba dia tany tranony tsirairay tany angamba ny olona angamba ny nanao an'ilay orakoraka mety nisy ny adiady kely mihitsy angamba tany tsy fantatra aloha. Ao anatiny zany taimbava mandeha daholo fa enga nefa mbola tsisy mpivadiny saraka ohatra aloha ao anatiny iny ray nakasikita ray nakazandara. Inona ny tena nampivadika ny natonga ilay fandresena panier ray? Natonga azy tsy nahatonga azy angamba tsy dia any loatra fa zay moko tona hatramin'ny fanombohan'ilay lalao somary efa nanana avantage kely ny tarika foana zay zany a, dia nisy tratra kely zay a, dia lasa kely izy a, dia eo amin'izay moa zany le fetsifetsena kely madinidinika angamba n'iny moa le détail kely madinika iny ny tena différence zany eo anatin'le hitondrana amin'le victoire. Iny lalason zany zao nitady isa telo efa i lalason nefa tsy nahita isa telo. Onoa manao nanka izany hoe milalao baolina tsisy mpijery? Tena sambany aloha tena zaho moa rehefa manao coach zay olona mitabataba be zay zany dia vao nanomboka ny sabotsy tao anatin'ny demi finale hoe tsy specta zany dia ohatra nozy hoe ahoana zany hoa ty fandehan'ity tantara ity tsy mifehako rery ve ny okaoka tao anatiny ity fa le de sportia fa le izy moa zany hoan'ny io zavatra io hoanina tena moa mpilalao taloha dia efa io moa zany any anatina briefing natao alohan'ny matsa rehetrarehetra zany dia efa tsy maintsy napetraka ao zany zavatra zany hoe tsy mitovy zany le zavatra nainanao hatramin'izay a ny specta sy ny tsisy. Ao mpilalao a tsy mahavita raha tsisy mpijery, ao koa nefa mpilalao a zarany ary tsisy mpijery satria menatra izy a tsy afaka mamoaka an'izay dia zay zavatra ohatr'izay zany sarotra be mijery a sasany mila mampiseho kely an'le sipasipa kely madinidinika hoe za ty a tsy aiko moko namanaty olivier aloha raha oanatyzaytsisy le makamaka sary le rehefa masoko selfie kely sisa tsisy tamin'ity redaktoraky ty tenao olivier nao no anisan'ny tsy hoe anisan'ny fampilalao mendrika indrindra tamin'ny ccco iny a tamin'ny lehilahy. Nahoana ny inona ny masotsivana natonga an'ilay izy hoe mpilalao mendrika indrindra ny mpane maty ve sa tsy mba kizitina mihitsy teny ambony kianja sa tsy nanisy bekera mihitsy? Ia, voalohany teny moa mbola mamerina ny fiarabana ho antsika rehetra dia miarabany fandarana midi magnifika, miarabany mpanaraka ny tokantrano rehetra. Dia voalohany moa zany tena anisan'ny tena nazahoana an'le meilleur joueur dia tanatin'ny hoe réussite gnambany zany hoe pourcentage hoe vitsy le baolina tsy maty dia ohatrohatran'izay zany anisan'ny tena nazahoana an'le ianao zany mahita lavaka fa ao anatin'ny tournoi international karakarain'ny fibana ny fiba afrika mantsy a hafa ny meilleur joueur hitan'ny mpijery na ny hitan'ny mpilalao na ny hitan'ny coach fa io zany a statistika no mitondra an'io dia masinina zany no mamoaka an'io arakarak'le pourcentage ny zavatra rehetrarehetra hitanao tonga dia masinina zany no mamoaka an'io fa tsy le ny antsika maty eto mijery dia mena olona dimenina dia hoe izany mety aminao ny ara ianina fa ity zany masinina zany no misy satria ny statistika zany a ny matsa rehetrarehetra efa manana an'izany ny fédération sur ny fiba dia mivoaka fotsiny zany dia izy mamoaka ty arak'izay le réussite zay pourcentage io mety mitifitra ray izy a tena faty ray tsy nitifitra tsony izy mandrapirava 100% zay ny anaran'izay izy zany aloha zany ny réussite ambony indrindra mety nitifitra dimy ianao efatra amin'ny matinao a tsy 80% resy ianao zany zay ohatrohatran'izay zany le izy amin'ny akapobe any. Onao olivier, ianao ve akoatran'ny fanazaraka tena ofisialy ngamba nazako azy ao amin'ny askuty mitsititika baolina ihany rehefa ivelany ohatran'ny hoe le mamby mamba tena misaotra betsaka am'izay fanontaniana zay fa
Ankoatra ny fanazaran-tena ataony Antananarivo mandritra ny iray volana sy tapany mahery io, dia za moa any Tamatavy, dia manao foana isa isaka ataoko hoe talata, talata, lakamisy, sabotsy maraina manao fanazaran-tena foana. Dia vita moa ny any dia mitohy aty, dia zay ngamba nazahoana an'ilay fandresena. Manaona ny eritreritrao zany zao akoatran'izay hoe atao amin'ny azoko ity manam-pikasana andeha ilalaoany velany sa ahoana sy ahoana? Raha ny eritreritra aloha hoe manana fikasana andeha any velany dia mbola tsy de nanana zany fa hoe ilalao tsara eto an-tanàna ihany dia hanome izay farany vita ny tena eto an-tanàna. Eto ihany koa ny mpilalao avy eo amin'ny fandre fiala izay nivoaka mpandresy ihany koa tamin'ny ny faran'ny herinandro iny any lasa antsika malagasy avokoa miarabanao. Nanaohoana ny fifananana tamin'ny fandre fiala, nanao tamin'izy moa nareo? Nanao tamin'ny Tamifa avy eto Madagasikara ihany. Marina moa fa dia sahirana, dia sahirana finaingo amin'ity coupe be an'retonny reto fa de tena ayayayayayay. Dia firisifiry ny voka taloha? Iroba mio kely aloha voka taloha i finema manana voka taloha? Voka taloha baskety aloha alefatsika kely. Baskety aloha? Efa vonona sary. Vonona sary. Ny eo amin'ny lehilahy zany a ny asokito nandresan'ny CNBC tamin'isa 23 no 20. Dia teo amin'ny lalaon'ny vehivavy indray a fandre fiala nandresan'ny Tamifa tamin'isa 70 ka hatramin'ny 20. Izay ny amin'ny baskety vita. Izay ny amin'ny baskety. Izy koa dia mpilalao mendrika indrindra teo amin'ny vehivavy. Dia nanahoana izany hoe mpilalao mendrika indrindra izany zao zao ny mendrika mendrika zao? Tsara le izy ka tsy hoe mendrika ho azy teny fotsiny aloha raha tsy nisy ny entraînement sy ny coach, surtout ny coéquipier niara-nilalao taminao dia zay. Io tennis io ve izany mampamendrika sa inona tena tianao lazaina amin'ilay tennis tantaranay ilay tennis? Coupe. Ay coupe azo tao aminao? Anatin'ilay izy. Olivier koa fa nahazo an'io? Nahazo fa somary kelikely dia mbola angatana solo solona angizangiza kely. Zany e? Ka sao dia mety amiko lay izy dia tsy dia anao isaky nyinona no ianao koa ve mba milalao na dia tsisy fanazaratena ofisialy dia milalalao eny? Andraindray baolina na tsy any amin'ny club ary dia tiratira milalalao miaraka amin'ny ankizy. Aonao fandraisan'ny olona anao hoe mpilalao baskety malaza be, mahay baskety be na rota rehefa eny an-dalana eny ohatra hoe milalalao eny dia misy hoe izay koa lalao sotra avy sa misy mankasosikevitra hoe ahoana ny fitirena azy fa tsy mety ny suspension? Ia tena marina mihitsy zay ka raha ohatra zao ohatranay zao milalao any Tamatavy dia misy le zandrikely le relève zany mba mangataka hoe mba ampikotranona mangataka mba hiara lalao aminay ohatraohatran'izay. Mitovy amin'izay ihany koa mikotrana ohatra hoe nao amin'ny clubako fandre fiala ohatra dia mahita le zandry ireny dia miteny azandry sareo mba ampikotranona ohatrazany. Inona zany zao ny tanjona manahaka zany zao ny asikuty sy ny fandre fiala moa zany zao? Naroa moa zany zao aloha misolo tena zany sety zay moa izy solo tena coupe d'Afrique en coupe d'Afrique de rovina no coupe d'Afrique moa zany zao ny atao mbola any amin'ny mois de ianao ve tsy nisahirana ve ianao tamin'ilay hoe tsisy mpijery ohatrany? Tena sahirana aloha tamin'ilay tsisy mpijery satria hafahafa be izy milalao hoe tsisy spekty tsisy ambiansa mihitsy ohatrany hoe misy zavatra misavatra panga misy zavatra panga sana tamin'ilay izy misy panga.
Fandrefialahana isan'ny club izay manana maizy azy ary efa tena naharitra ela tokoa teo amin'ny taranja basketball. Tonga eto amintsika eto ihany koa ny coachany izay efa tsy vahiny eto amin'ny Dimanifika intsony fa efa mpiaraka amintsika, efa niaraka tamintsika teto a. Izy ireo ihany koa izany no resahana vetivety hoe nanahoana ny fahitanao ny lalao famaranana tamin'iny CCCO iny izay efa nampoizina aloha fa samy malagasy nanao ny famaranana. Farmeraba raha ndresaka tsika tamin'ny zany vahiny teto farany moa de hoe hita ihany zany hoe ambony niveau a Madagasikara. Bonne surprise ny nahitana ny tamin'ny fa tavakatra finale nandesi ny ambitola tamin'ny lalao manasadalana. Teo amin'ny famaranana moa zany a hita ihany satria mafy le demi finale ambitola sy tamin'ny fa de hita ny fatigan'ny tamin'ny fa zany. De niezaka ihany izy tamin'ny premier mi-temps zay moa ny contenira fotsiny zany premier mi-temps fa nanova stratégie zay tamin'ny resaka défense teo amin'ny deuxième mi-temps zany de nazava le fandresena. Judity, nazava ny fandresena efa nampoizina ve sa eny tompoko marina indrindra zany hoe misaotra betsaka miarabanareo aloha eto amin'ny plateau miarabanany an-trano manaraka zao fandarana zao de tena efa tsy maintsy satria efa fandroany moa resy de narary tokoa tany Diego de amin'ity taona ity tsy maintsy ny ankizy tsy maintsy de azonay le izy ary tsy maintsy azy rehefa miakatra eto. Oazy ny championnat de Madagasikara fanazana zany hoe ianareo no misolo tena ny zone 7 amin'ny coupe d'afrique efa hipanjina an'izay amin'izay ndray zany zao ny fandrefiala. Efa nifampiresadresaka kely teo moa zahay staff teknika ho maly de azo le tike ary falo fa nahazo an'le tike de iezaka zany anao zay azo atao rehetrarehetra mba hahafahana miatrika an'izany compétition continental zany na amin'ny lafiny oetimanana io na amin'ny fanomanana zany ara-teknika. Eo moa zany ny championnat de Madagasikara izay afaka kelikely ao mbola ao anatin'ny objectif any club koa zay manentana sady zany a ny zay mety hoe afaka hifanampy amin'ny club zany a anisan'ny hoe kleba tsy miaron-java ny fandrefialaka zay manampy zany tsy tonga namana vao mavomavo zahay.